Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 13 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 14 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatramin'ny Cap Est. Hanorana tandrifin-drahona arahin-kotroka ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Ho avaratra kosa any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny Cap Est. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny iray metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hisy tafiotra anaty oram-baratra. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hiovaova ny takariva ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na ny onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo efatra metatra. Manoratra ny taolany avy. Misy tafiotra ary ahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka ny tapany avaratra. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana fa hidina 1,5 metatra kosa manomboka ny atoandro. Taolagnaro hatramin'ny Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatramin'ny Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko, avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tapany atsimo ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra ary hahatratra 2 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Cap Saint Vincent hatramin'ny Cap Saint André. Misy tafiotra anaty oram-baratra ary ahiry ny ranomasina. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka, avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny Cap Saint André. Hadino mpanonja na ny onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny iray metatra ary hahatratra 1,5 metatra ny tapany avaratra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra andrefana ny rivotra raha ho sivy kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.